Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Batimax vous présente IBC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Matezatol, la Manul Chanau, et je vais t'en azoindre que si mourir d'injouam. Matezatol, Manul Chanau, IBC News. Vovo, hein? Vaulin la kia. Vaulin, ma mère n'a tout une vovo, zéré et à la louvane. Vaulin, la Manul Chanau, IBC News. Irnan vovo tup klasi tup kuva fali ta fara kamtsika tonata fa palalamba vovo miaraba antsika rehetra manasanao ampanajana ampitiavana iaraka aminay hatra amin'ny farany amin'ny ity androany ity isan'ny resantsika androany ny kiasika ny fototsakafo ny malagasy ny vokabary napiakam-peo ny depute Ambatondrazaka androany fa misy mpandraharaha izay manara loatra sy mamboatry ny tantsary manambaka mihitsy amin'izao fotoana izao efa manomboka mandeha ny fanangonam-bokatra ary dia efa tafidina hatrany amin'ny efajato ariary ny kapoakany vary any aloatra kanefa dia misy mihoatra avo roa enina zany ny vidim-bary amin'ny faritra sasany indrindra ny eto andrenivohitra ihany koa nokoavantsika ny fampahalalam-baovao rehefa avy eo ny resaka code minier ny lalàna zany mifeny arena kibon'ny tany ireo adihevitra iainga ny votoatiny zany ireo lokanadina enjeu ihany koa mikasika ny ara-pirenena ny fitakina sy ny andrandrain'ny ankolafikery samihafa mandidina an'izany lalàna ifehny fitrandrahana rena kibon'ny tany eto Madagasikara izany rehefa avy eo ny antsipriany fa trangam-piarahamonina olona efatra no voasambotry ny pôlisy noho ny fikasan'izy ireo zany hivarotra zaza amin'ny teratany vahiny amidy vifaloety sy ray tapitrisa ny ray amin'ireo zaza ireo moa zany mpivady ny roa ary misy ramatoa lehibe iray hafa resantsika eo io rehefa avy eo satria dia misy ihany koa ilay teratany vahiny izay voarara tsy afaka miditra eto Madagasikara noho ny raharaha mifandraika indrindra amin'nyity resaka fivarotan-jaza ity vaovao iraisam-pirenena niverina indray ny adihevitra manodidina ny saroponahitry ny mpanjaka Charles Trois amin'izao fotoana izao ataorian'ny fanatanterahana ny fampisalorana azy amin'izany saroponahitra izany a couronnement moa ny filaza azy amin'ny teny frantsay voalaza fa any Afrika Atsimo ireo demondra mandrafitra ity satroboninahitra ity ary dia adihevitra maro samihafa zany ny vahoaka britanika kosa ny ao anatin'ny vovonany commonwealth dia miara-ny faly nanamarika an'izany fampisalorana satroboninahitra ny mpanjaka Charles Trois izany hojerentsika eo ny antsipirehany rehefa avy eo tompo klasy tompoko vavy manasanao ary araka amin'ny avetrana ao anatin'ny votoatim-baovao natolotra ny solombavam-bahoaka ny antenimiera-pirenena tamin'nyity androany itya ny volavolan-dalàna avy amin'ny gouvernementa mikasika ny code minier tsy afa-pony akamaroan'ireo depute mpikambanao amin'ny voamierana ndray izany zay naneo hevitra mbola misy ny teboka maro samihafa tokony kitihana sy hatsaraina mikasika ity code minier itya ndray hevitra tamin'izany ihany koa no firaisamonim-pirenena mazava zany fa dia afanany adihevitra tsikaritra raha teo moa ny fahavitrihan'ireo depute andinika an'izany andro rary manana jasel nyjara feno dimisanjato ny ireo devance na ny tamberimbidy alain ny fanjakana malagasy amin'ny volampidirin'ireo mpitrandra karena kibon'ny tany telo faingo dimisanjato amin'io makao amin'ny kitapom-bola ny fanjakana fohibe ny ray faingo dimisanjato ihany no miverina any amin'ilay kominina misy ny toeram-pitrandrahana teboka iray nisongadina tao anatin'ny fanovana ny code minier naroso ny ministera ny depute androany io isany itodian'ny adhevitra 1,5% isy zarain'ny faritany commune sy ny région taoko mba tsy mety zany mba sy ila zany hoe tokony dimisanjato dia any amin'ny vondrom-bahoaka isy ny zara-pahefana dia mba farafara asy ny afamadika eo tokony 3,5% no tokony ho zarainy faritany sy ny commune sy ny région hita hoe misy fisinjarana mitanila ela voandroso ny commune rehetrarehetra eto Madagasikara raha ho toy zao foana ny fitantanana ny vola miditra amin'ny resaka renakibon'ny tany eto Madagasikara mila ovaina ny politika mpanjakana hoy indray ny firaisamonim-pirenena
tokony ampitomboina ny tetibola ho an'ny ministera ny arena kibon'ny tany fa loharanon-karena lehibe ho an'ny Madagasikara izy io, hoy ny alliance voargasy. Fa maninona le ministera ny ressource naturelle amintsika tafiditra ao anatin'izany zany a ny pêche, ny environnement sy ny minina no ambany kely foanany azy zany ny anjarany amin'ny loi de finance. Ny minina ary ny tena mampalahelo kely 0,19% anazy, kanefa ny arena voajanahary amin'ny akapobeany ne mamelona ny ekonomia antsika eto Madagasikara. Ny minina zany no manana valeur d'exportation be indrindra eto amintsika, ao alohan'ny vanille sy ny textile ohatra. Kanefa ny système de gouvernance ao anatin'ireny ministra ny ressource naturelle ireny zany a dia ambany kely ny fonctionnement, zay ny anankiray. Ny anankiray koa zany azo resahana tenenina ifoana zany hatramin'izay de hoe ny le expropriation an'ny tanin'olona sy fananan'olona amin'ireny zany a dia lasa sistematika, nefa le izy tsy d'utilité publique le zavatra ampiasaina rehefa avy eo fa privé. Nanomboka androany ny asam-bome randiniana ny fanovana ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana rena kibon'ny tany ety amin'ny antenimiera-pirenena. Tsikaritra ho mavitrika ny depute andinika ity lalàna ity. Misy olom-bavam-bahoaka tsy anatiny vomera fa nasaina ary tonga nanatrika ny fivoriana androany raha nambara ny filohan'ny vomera. Na aeropsehatra nasaina ihany koa maro lafo no hita nanatrika ity asam-bomera androany ity. Teknisianina avy amin'ny ministera, mpandrarahany rena kibon'ny tany, firaisamonim-pirenena, teknisianina maro samihafa. Hita tety ihany koa i Serge Azafy Mahova, izay isan'ireo mandroso sosikevitra matetika momba ity fitrandrahana rena kibon'ny tany eto Madagasikara ity. Etsy an-daniny izay anefa mbola mitohy ny fisiana teratany vahiny na olona manana fifandraisana manokana amin'ny ao an-dapa omena lalana hitrandrakany amin'ny toerana tsy ny fampiarana tamin'ny tompontany. Misy tranga tahaka izay indray miteraka savorovoro any Vohilava mananjary amin'izao fotoana. Misy mpitrandraka tonga ny teratany karana mitrandraka ao atampo-tanàna ny Vohilava. Atampo-tanàna ataoko esararina zany. Raha mbola tany misy fanjakana eto Madagasikara sy azo ekena mitrandraka eo atampo-tanàna zany. Maro ny simanaiky azy eo an-tanàna, efa nampandrenesina ny ministra tompony andraikitra na ny kampomanza tonga de ho an-damosy ny sekoly Saint-Raphaël zany eo atampo-tanàna ny Vohilava. Efa nisy koa ny fifampiresahana nataonay ny angavin'le mpitrandraka roa mba hiala raha ny vaovao eniko androany maraina, de efa nikisaka izy ireo fa tsy fantatra raha mikisaka feno afiasainy satria misy ireo mpitondra ho manan-jary miaro azy ireo koa. Mila mafisina miaraka amin'ny code minier ny fikaroana sy fanasaziana ireo mpitrandraka sy mpanondra na rena kibon'ny tany atsokosoko. Heritaona lasa izay no nitsanganan'ilay vomera mpanao fanadiadiana momba ny fanondranana volamena tsokosoko teny anivony antenimiera-pirenena teny no nitsanganana izay vomera izay, fa tsy mbola nisy fanadiadiana vitan'izy ireo hatramin'ny androany. Amin'ny alahelo ny lazako fa mbola tsisy zany a zany enquête parlementaire zany natomboka zany aty amin'ny antenimiera-pirenena. Atreto aloha mbola tsisy. Sarotra be mamaly an'izany hoe inona ny antony, fa zao moa zay vao niditra session na de fa nankatoavin'ny antenimiera-pirenena zany natao tamin'ny séance plénaire fa de tsisy tony atreto aloha. Tsy fantako hoe inona ny olana, fitaovana ve ny olana, sa ny entimanina ve ny olana, sa ny volonté ny mpitarika mihitsy zany tsy ao. Aritra roa andro ny asam-bomera andiniana ity lalàna amin'ny feny fitrandrahana rena kibon'ny tany vaovao ity eny anivony antenimiera-pirenena. Amin'ny alakamisy zoma ho avy izao, izany hoe roa andro ihany koa no andaniana izany anatin'ny fivoriana azon'ny be sy ny maro atrehina raha tsy misy ny fiovana. Mazava azy fa dehibedehibe ny vaovao avy any Tsimbazaha zeny a maromaro sady ireo ataontsika hoe vaovao samihafa azo trandrahana nyresahan'ny mpanao gazety Sasely Anjara Feno tao anatin'iny reportage tato vaovao anankiray iny. Fa zao inina vonoana ve ny orinasa Jirama kosa dia fanontaniana zay napetraky notrika fa ary rano fahitan'izy ireo dia mizotra any amin'izay lalan'izay mihitsy ny fitantanana ity orinasa ity. Tsarotra ny fanarinany orinasa mpanjakana io fa atosika makany amin'ny fitantanany tsy miankina na omena ny vahiny zany a raha ny fanehokevitry ny antoko mitaky ny fanjakana mahaolana izy ireo satria be dia be ny fahavoazana amin'izao fotoana izao ary lasa sorona mihitsy ny firenena amin'ny tsy fahatombana ny herinaratra eto Madagasikara. Ary ny anjo Andriantsoa mampiona Andrianjalala. Misy tompona andraikitra napetraka eo anivon'ny Jirama tsy manao afa tsy ny ampandohalika tanteraka ity orinasa ity hoy ny otrikafo. Inina tao ny zava-misy hoy izy ireo. Atosiky ny fanjakana tsikelikely any amin'ny fanomezana vahiny ny fitantanana ny orinasa ny zava-misy afaka anodinana tsara ny Jirama ny ao atsimo rory fa inina tsy atao
raha ny fanazavana. Misy finiavana mihitsy a andeha hamotika an'ilay orinasa ahafahana mivarotra azy, satria izay tsy mino hoe tsy fantatry ny mitondra fanjakana ny olana sy ny vahaolan'ilay a orinasa Jirama. Fa toa ilay mpitondra fanjakana mihitsy no manao ny fomba rehetrarehetra hamotehana azy mba hahafahana mivarotra an'ilay orinasa amin'ny vidiny mora. Tokony avotana io orinasa Jirama io, farafaratsy no a amin'ny fampiasana aloha nanio a menaka mavesatry tsy mororo io fazapitehanareo lay firenena, fa ny firenena milaza azo matanjaka ary amin'izao fotoana zao ohatra ny eno fantsay ke iverina amin'ny finasionalizena ny sehatry ny angova any aminy isika ny mpitondra fanjakana antsika mieritreritra ny varotra mora an'ilay orinasa Jirama. Tena ozy hoe tena voatana mafaty raha mbola famarotana tanindrazana tsy misy ohatrany. Tsy misy finiavana politika atao amin'ny firenena raha ny fanarenana ny orinasa Jirama no resahana hoy ny fanazavana. Tsy tokony ankindoha intsony ny Jirama raha nahintantana ny mpitondra. Ohatrany hoe zao ketriny zao koa dia afaka mataony hoe manompoka zao dia Jirama manavatra ny solika na solika atota na ferila lozy ampiasainy fa tsy miankina amindreo fonisera zao. Maninona zany tsy atao, maninona no miankina amindreo fonisera zao? Betabenka ny fireneny misy ny URSS, misy ny Iran, mihinona afaka maome solika amin'ny Madagasikara e. Maninona tsy manao kontrata amindreny? Tompoka didiradrizaka na manao kontrata amindreny dia nahazo mota. Maninona tsy manao amin'izao fotoana zao? Manara-maso ny fiainam-pirenena indrindra ny toetra raha eo anivon'ny Jirama ny otrikafo. Azo adika ho fahalemen'ny fitondram-panjakana ny zava-misy. Tsy mahavaolana amin'ny delestazy izy ireo. Ny fiainam-pirenena no mikatso noho ny olan'ny herinaratra ka tsy azo ekena hoy hatrany ny otrikafo. Manodidina indrindra an'izay resaka Jirama izay na no hevitry nisy lombavam-bahoaka iray androany laza ny resaka subvention, laza ihany koa ny momba ny resaka volavola fanitsiana ny lalàna amin'ny feny tetim-pola-panjakana ary ny lazany aminy hoe ho mafy amin'ny Jirama ny hitranga raha ny maronisa amin'ireo solombavahoaka no hisafidy ny hanafoana ny fanampiana ara-bola totony ny fitondram-panjakana ao amin'ny Jirama raha antsika ny fanampanazavana. Tokony tsy hametsony le gazy fa tokony mitsangana hoe oka izay satria makaiza le vola be dia be efa ny olona defa mihinana ny tsy fantatrotsony a amin'ny vola ho an'ny Jirama fa le Jirama nefa sady tsy mavoka rehefa avy eo indray izy a lazay efa mitsefotra anay ny turbine na maty nay tsy arery makaraka renyery zay zavatra mihy ritranay ny rano zay vao mainty dia inona ireny nresahana dia makaiza zany le vola fa tsy fantatrotsony izy ara eo teny la tompony anaiky zange omaly tonga le vola vany dia aterina hoe dia koa raha tifena dia ireny zay le lapa ina ma bagozy dia efa ozy le bagozy a fantarana ianao anitana nefa ndeha ny rano andonanao ny ari ara tsy miodina tsisy lasa tsisy gazoal maninona ny lanina amin'ireny ny vola fa maninona ny entina tsarainy zay ny mikasika iny fanadiadiana iny a fa ivadika pejim-baovao hafa isika nanolotra fiofanana maimaim-poana ho an'ireo lina amin'ny tontolo arakajy mirindra ny filohan'ny ARB Madagasikara rapitso talata fa sivin'ny volana mey telo ambyroapolo sy roa arivo no anatanterahana izany eny amin'ny plaza ampefilo manomboka amin'ny sivy ora maraina hatramin'ny ray ora sy tapany izany ny voalohany, manomboka amin'ny roa ora ka hatramin'ny enina ora kosa ny tapany faharoa amin'izany. Arahantsika ny fanampanazavany ny tompona andraikitra mikasika izany vaovao izany. Otony etsika izay efa fanaon'ny ARB Anjomara sy Rivobaovao dia misy indray rapitso fampiofanana maimaim-poana atolotry ny filoha Raobelina Andry ao amin'ny plaza ampefiloha manomboka amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny enina ora hariva. Fampiofanana izay mitondra ny lohahevitra hoe comment devenir une assistante virtuelle et trouver des clients à l'étranger en étant freelanceur à Madagascar. Ao anatin'ny vinany antoko Anjomara sy Rivobaovao tokoa moa ny fampiroboroboana ny fampananana asa ho an'ny rehetra sy ny fanomezana lanja ny maha olombelona. Koa manasantsika rehetra ho tonga rahampitso en plaza ampefiloha amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny enina ora hariva anatrika ny fampiofanana maimaim-poana izay atolotry ny ARB Anjomara sy Rivobaovao. Zay ny amin'iny fanazavana iny fa ankilan'izay resaka lisim-pifidiananantsika napiakapeo ny zanak'Toliara manoloana ny filazandreo mpanao politika efa faritra fanaovana alabato ny any antsimo miendrika fanaratsiana sy fanaovana tsinitsinina ny zon'ny mpifidy fampelezana izany vaovao zany a
Ui, zi, ireu, mandai, n-ai crezut, mandai, luna, mitoiam, ți fatum banan, cu zi, ireu, ran, fana, zvanari, mi-am tun senii, anoniasan, mangarara, închileni, bula misure, fuctan, mitarena, mitzen, desen, zi, ireu, zaram, fanda, zambatu, anentuirna, rachetiva, vonangunu, fanatra, cu tu manana, si, jina, razona, suiti. Tsy mpangalabato ny zanak'itoly ara, tsy fanaovana alabato ny any amin'ny faritra atsimo, fa ireo tompon'andraikitra isatsokajiny sy ny olom-pirenena ny tokony andray andraikitra amin'ny fametrahana ny mangarahara, hoy ny zanaky ny faritra itoly ara. Miendrika fanaratsiana ny any atsimon'ny nosy ireo resabe momba ny fahafahana manao alabato an'itoly ara izay nisy eo tato ato izy ireo. Tsy dia ty atoly ara ny tahan'ny maro anisa mpifidy. Misy tanàna angamba manana an'izay ka donc zany tsy stratejika ho an'olona mietsetsa hangalatsa ka aty atoly ara izy nanao zay fa zay zany amiko fa karatsiana zay tsy misy preuve mazava zay aminay zany a zahay moneto a mpifidy eto atsizay ny alabato a rehefa sanatsika misy tsy ho toly ara anao no alaharana am'izany zany aloha de toerinay zany a. Maro amin'ireo fokontany any an-toerana nefa no ahitana olana amin'ny mety tsy hahafahana manatanteraka ny fifidianana araka ny tokony ho izy. Toy ity fokontany iray ity izay antsoina hoe lovonkampo izao, tsy maintsy miampita ranomasina ireo mponina sasany maherin'ny 300 raha toa ka andatsabato izay sarotra amin'izy ireo no nivanim-potoam-pahavaratra raha ny fanazavana. Mangataka ny ametrahana birao mpifidianana roa araka izany ity fokontany ity. Amin'ny fanatanterana ny resaka fifidianana izany no misy problema any aminay satria le tanana ny lovokampo zany misy tanana anakiroa fokontany raiky fa le secteur anakiroa de misy lovokampo noro misy lovokampo sud le izy anefa misy ranomasina manelanelana an'io tanana anakiroa io ka amin'ny fotoan'ny fifidianana rey zany laha ohatra ka be riaky de tsy afaka miampita le lovokampo noro mankety lovokampo sud de tsy manana risque zany le mpifidy satria tonga le fotoana amin'ny fahavaratra amin'ny resaka fahavaratra reny misy ondran-dranomasina reny tsy afaka miampita zany le vahaolana zany voalohany indrindra moa resaka zahay de agnatin'ny liste elektoraly raika avao de hoy ireo ampitan-dranomasina raha mety président mifidinareo maraindray de le ekipan'ny bureau de vote sy ny liste elektoraly zany entiny ety aminay lovokampy noro de mifidy koa zahay ny tampany folakandro raha mety satria ny fanomanana zavatra tsy de mora na mena bureau de vote hafa lovokampy sud de mena bureau de vote hafa lovokampy noro. Teo ankilan'izay nandiso ny filazana fisian'ny fokontany vaovao na fokontany matotoa an'itoly ara kosa ny tompon'andraikitra ny seni. Mbola manentana anareo a indrindra fa ianareo mpanao politika mba oka re isika hanentana fa tsy sanatria ianareo indray a no hiteniny olona hoe zaoka izay natongavanay ty toerana hanala ny zay aiay izay na io resaka fokontany fiktifa ny seni de mbola manara seni de manara-dalàna trany raha ny lalàna zany no mipetraka de mbola io ny fokontany raika amby efapolo ny fokontany a eto atoly ara de zay no nanaovany senia ny fanentanana sy fampidirana ao anatin'ny misy tsy mbola misy an'izany fokontany tsy misy zany zavatra fiktiva zany a ary manentina anareo a mbola hanara-maso akaiky an'izay zavatra. Namafisy ny seni ihany koa fa tsy mbola misy na fangatahana nandeha aza momba ny fametrahana fokontany vaovao any an-toerana. Zay ny amin'iny fa zao isentikely tsika aloha fa rehefa avy eo a ho resantsika ny resaka fitsarana malagasy ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao verenantsika ihany koa ny fanehokevitry ny ministry ny fitsarana nanontaniana mikasika ny raharaha izay raharaha mahafapana na be resaka tamin'ny faraparan'iny herinandro iny izay a sy ny mety hotoihany zany a mazava ho azy resaka baleasana isika resaka ny olan'ny taxi sy ny seoa ny vaovao maro samihafa ihany koa ary efa avy eo a koatra ny maresaka iraisam-pirenena isentrokely vetivety lotsikary eny ary hotoizantsika ny fampahalalam-baovao tompokilasy tompokovavy inona no ataon'ny fitsarana malagasy taorian'ireny zava-nitranga tamin'ny fitsarana n'ilay vehivavy ntsoina hoe raisa raha zay vola ny herinandro lasa teo ireny teny amin'ny fitsarana inona zany no hotoy any a fanontaniana apetraky ny maro moa ny hoe inona re satria dia isan'ny atao hoe voatonotonona ny anarana tompona anaikitra ambony eo anivon'ny ministera
anarana tompony andraikitra ambony eo anivon'ny fitsarana ihany koa. Nozongozona ve zany ny toerana misy an'ireo olonreo amin'izao fotoana izao? Fa ankilan'izay ny ministry ny fitsarana dia nilaza ihany koa ny amin'ny hoe tsy azo lay fierina ny trangana kolikoly misy eny amin'ny fitsarana, saingy tokony miaraka amin'ny profo zany fa tsy fanasoketana ambava fotsiny, na mafisiny fa tsy miova ihany koa ny fenitry ny fitsarana amin'izao fotoana izao. Finaritra raha kotomanana Jinara Jonarso. Takona feina intsony ny fisian'ny kolikoly eo anivon'ny fitsarana amin'izao, isanany eo miariary izany ity rairahany iray Sara izay vola ity. Olona ambony maro no efa voatonotonona manoloana ny fanaovana kolikoly miompampana misy eo amin'ny fitsarana. Tsy nanambara ny fanokafana mazava ny fanadidiana momba izany minisitra manoloana ity rairahy ity. Mila profo ihany koa ny fitsarana ho izy fa tsy fanasoketana fotsiny ihany no atao. Na mafisiny fa ny tsara radrariny ny fitsarana manoloana ny raharaha raisa ary mahaleo tena tanteraka ho izy. Tsy lazaina ambava akory ny fisin'ny kolikoly fa zany zavatra zany zay zavatra tena mamofady a dia tokony hoe ho voapirofo mazava hoe nisy tokoa ve a zany zavatra zany a. Fa raha tena nisy tokoa moa tsy amin'ny raharahan'ny raisa ihany fa amin'ny raharaham-pitsarana rehetra dia tsy tokony ho azo le feriny zava tsy hoe satria raharahan'ny raisa dia hoe anaovana traitement manokana akory a fa amin'ny raharahan'ny vahoaka malagasy rehetra dia tsy tokony ho azo le ferina akory ny fisian'ny kolikoly kanefa kosa araka ny voalazako teo hoe tsy ho fanasoketana ambava fotsiny ihany a fa raha milaza zavatra ianao a dia aoka ho voamarinao tokoa ny fisiny zany zavatra ambaranao izany. Tsy miova ny fenitry ny fitsarana. Fitsarana dia mbola mahaleo tena trany. Fitsarana ny tsara ara-drariny dia iverina fa hoe nanana izay fahaleovantenan'izay ny fitsarana teo ampamoanana ny didiny. Atreto aloha izany tsy mbola atoato ny fanokafana ny fanadidiana amin'ny raharaha goavana tahaka itony. Tsy ity raharaha raisa ity rery fa mbola maro ireo trangana kolokolo miseho saingy tsy hita ny fanadidiana mahakasika azy ireny sy atao anatin'ity fitondrana ity. Andrasana ihany koa ny fanambarana ataon'ny SSM manoloana izao tranga izao. Ye, ho an'ny olom-pirenena tsotra moa dia ambony be le hoe aia misy kolikoly fa miverimberina matetitetika ny adihevitra samihafa momba ny fahaleovantena na ny asin'ny fitsarana eto Madagasikara tato ato saika rehetra any zany nandritra ny fitondrana ny fandimby fa tsy hoe tamin'ity fitondrana ity ihany akory ary ny fahatongavan'ny fitondrana vaovao hatrany hatramin'izay a no ny andrasana hoe ivoatra izay atao hoe fahaleovantena na asin'ny fitsarana izay tamin'ity indray mandeha ity anefa dia tsy dia araka izay no heverina loatra ny zava-nitranga. Taovao maika aza matetim-pitranga ny raharaha izay maneho fa toa voakeja ny fitsarana malagasy araka ny fahitan'ny mpanara-bavao sy ny mpandinika ny fiainam-pirenena maro azy. Voakejan'inona na hoe voakejan'iza adihevitra moa zany indrindra rehefa misy feo mandeha mivoaka ny resaka hoe vola amina miliara ny re matetika amina raharaha inanivin'ny fitsarana inona rahantsika teo iny ohatra ny resaka anankiray a ny olom-pirenena tsotra ireo manandraharaha ireo mpanao politika ny syndikany mpitsara ny ministra tompony andraikitra samy manana ny nambarany ao anatin'izany fa ndrehetra dia miaraka mametraka fanontaniana hoe ivoatra ve zany anahoana ny toena ny raharaha raisa aloha zao ny malaza mateo andahatsoratry ny sampana fampahalalana vaovao. De iny raharaha raha isara izay voliny ny resabe teny amin'ny fiarahamonina hatramin'ny faran'ny herinandro teo. Vao nivoaka ny fitsarana ity ramatoa ity dia nitaky ny famerenana ny volabeany amina miliara izay ny nanakoako teny amin'ny fitsarana ary voarakitry ny mpanao gazety Antsary. Manao vavany nefa tsy miraharaha nininona intsony ve ka te handetika hatramin'ny farany an'ireo mpitsara na manam-pahefana izay voatonotonony ve? Sa tena nisy volabe marina tao efa naloha no takalo ny fanafahana azy kanefa sazy fito taona asa tery vozony indray no vo maika azony. Ambony dia ambony anefa ny ayay sy ny kolikoly avo karazana amin'ity raharaha ity. Hatrany amin'ilay raharaha antso taribiana kasika ministra iray no efa vola amina miliara ny resaka. Ny toy an'iny voatsoaka ny ministry ny fitsarana tamin'izany fotoana izany dia tsy nisy toy antsony ny raharaha fa ity indray
Fitoriana fikasana mon olona efa nialoavana resaka no raketana ny telefaonina tafapiritsaka na enona resaka 10 miliara, 3 miliara, 3 miliara, ady varotra amina miliara. Na variana fa volana maromaro izay ny lasa, fa tsy nisy na iray aza amin'ireo olona voatontonina na panatsoana na nanaovana fanadihadiana. To samy variana sy mihaino eny fotsiny rehetra. Tranga izay to milaza sy manambara fa lainga daholo ny vokatra ireny enregistrement samihafa ireny. Ka tsy mendrika akory ny apetsika ny fitsarana na ny PAC na ny Bianco. Tsy nandrenesana hoe ny ministera ny fitsarana na ny primature ka nametraka fitoriana na hafahana nanao fanadihadiana na alalana hoe milaza ny marina sa mandainga be ity ramatora isa ity ho fanavotan'ny tenany. Fa ity tamin'ny lakamisy efatra mey ity kosa tsy antso taribi noraketina peo na enregistrement sonore na fempenina kanefa tafapiritsaka fa teny ilay ramatora isa izy tena mihitsy ny miantsoantso sy manontonina anaran'olona ary ny taky ny amerenana ny volany 2.5 miliara taoriany ny fitsarana azy. De ino no vazavazainy iny hoe satria izy tsy manaiky mandetika ny faniry sy herinaivo de mbola nomena sahazenjana ihany nefa efa nandoa vola. De ny ainoaino ihany ny mpanao gazety ny andro hoe isy fanambarana ofisialy milaza fa tsy salama saina loatra iray sarazay vola ka antony tsy nisiny ny fanadidiana sy ny famotorana lalina tao arinyreny resaka samihafa sy fiampangana nataony amin'ny resaka fitakiana vola be amin'ireny satria mety ho redireden'ny olona marary ireny saingy tsy nisy izany hatreto. Fa salama saina tsara ity ramatoty mbola afaka miatrika fitsarana sy tsara ina tsara. Tranga izay midika ho an'ny mpanara-bavao sy ny olom-pirenena tsotra hevitra fa ny vitsy mikitra andrery ary eo mihitsy ny andrasan'ny maro hoe atraiza amin'ireny nambaran'ireny ary ny marina. Hatramin'ny voan'ny andraikitra sy ny anarana ary no mombamomba ireo olona voatontonony tamin'ity raharaha ity mantsy tsy mbola re ireo olona ambony voatontonina rehetraireo ka hoe nametraka fitoriana ny ray isa noho ny fanalambaraka na fanisorapotaka na fanendrikendrehana. Isan'ny andrasan'ny mpanara-baovao izany satria irika afahana mienin'ny hevitra izy ireo ihany koa manoloana izao raharaha kolikoly amina miliara izao. Mangina aloha ireo olona ireo atreto. Ny ministry ny fitsarana amin'izao fotoana izao no naneho hevitra ary nilaza fa tsy azo leferina ny kolikoly ary tsy amin'ny raha isa irery ihany. Nilaza ihany koa izy fa mila pirofo mazavy izany. Amin'ny famotorana sy ny fanadidiana miainga amin'ny fitoriana petraka ireo mahatsiaro hiara-pahavoazana noho ireny raharaha ireny no hiandrasana izany pirofo samihafa izany. Everina ho isan'ny ara-pahavoazana ka tokony ho mitory amin'izao raharaha izao ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministera ny fitsarana na ny governemanta mihitsy hoy ny mpandinika politika maro. Ny azo antoka aloha tsy hisy itony teny izany mihitsy ka ilaza hoe izao na iraha anona ny nakana nandray ny vola be andray isara nisy izany. Iray isara izay vola iny efa namany nanaiky fa nanao kolikoly avolenta nanome vola fa ireo nandray izany tsy hanolo tena namarina izany mihitsy amin'nyity raharaha ity efa vaky ambatolampy tahaka izao. Misy fanadidiana mandeha mangina ve any ambadika any ka mety ho fantatra eo ihany ny vokatra izany. Tompona andraikitra ambony ao amin'ny fitsarana mantsy ireo olona voatontonina ary tompona andraikitra ambony ao amin'ny ministera amin'ny fitsarana ihany koa izany hoe olona misahana ny rarambahoaka eny amin'ny lapan'ny fitsarana sy olona mitantana raharaham-panjakana eny anivon'ny ministera ka na tiana na tsy tiana dia mikasika ny governemanta ny raharaha tahaka izao. Ho an'ireo eo anivon'ny antokom-panohitra indray tsy tokony ataon'ny filoham-pirenena ho ambanin-javatra ity raharaha ity raha toa ka saro-piaro amin'ny fahadiovan'ny fitsarana izy. Mifamatotra amin'ny famendrehan'ny fitondram-panjakana iray manontolo sy ny asin'ny fitsarana ny fahadiovan'ireo tompona andraikitra ireo ka raha sanatria ka misy ny fahamarinany na ampahan-kely aza ny fiampangan'ndray isa azy ireo onandray na napaka vola be tany aminy dia lesoka lehibe ho an'ny sarin'ny fitsarana eto Madagasikara izany. Ireo olona voatontony ray sara izay vola izay nambaran'ireo lohandoha ampisorona amin'ny fanoerana tahaka ny filohan'ny RMDM diaspora faniry sy herinaivo nambaran'ireo olona tonga nanotrina teny amin'ny fitsarana tahaka ny Doris Rakoto Samuel ary ny fianakavian'ireo Limersia tamin'ny fanehokevitra samihafa nataon'izy ireo fa isan'ny olon'ny mpandraharaha iray ao anatin'ny fitondram-panjakana izay ambaran'izy ireo fa mifesy sy mangeja ary afaka manao izay tiany atao ao amin'ny fitsarana malagasy andrasana hatrany ny fivoaran'ny vaovao makasika izany.
Isany nampametram-panontaniana maro moa hoe nahoana ny gazety mpiseho isan'andro androany no be dehibe mihitsy dia niresaka firy antiraratiantony nanapahana hevitra ihany koa hoe mila apetraka izany fanontaniana izany satria raha raham-pitsarana fitsarana izany miantoka manontolo ny fifampatokisantsika mianakavy eto amin'ity firenena itya no misy karazana olana zava-mitranga tahaka ireny ho arahantsika akaiky foana ny fivoaran'izany vaovao zany iresaka fampandrosoantsika vokabary raha no maromarina kokoa e ie rehefa tratra moana hoe fizakatena ara-tsakafo milamina ny resabary a afaka tena mieritreritra ny fampandrosoana miainga avy amin'ny tsirairaintsika fa zao misy mpandraraha manara roatra mambotry ny tantsapa mokatra no sady manambaka ny mpanjifa hoy ny antso nataony nisy lombavam-bahoaka iray tamin'ity androany ity mikasika ny zava-misy eo amin'ny resaka vidimbary efa miainganay loatra amin'izao fotoana izao jasela anjara feno efa 100 ariary ka hatramin'ny 500 ariary eo ny vidimbary iray kapoaka izao any Ambatondrazaka izany hoe manodidina ny 700 ariary ny iray kilao ny saran-dalana mitondra azy miakatra eto andrenivohitra manodidina ny 20 ariary isakilao 20 ariary isakilao ny risitorina aloha izany hoe manodidina ny 50 ariary isakilao eo indray ny fandaniana raha mampiakatra vary avy any Ambatondrazaka maketo andrenivohitra ny vidimbary eto Antananarivo anefa efa 100 ariary ny iray kilao ny mora indrindra eny amin'ny mpamongady mbola miakatra izany rehefa eny amin'ny mpanjara izany hoe saika 100 ariary ny elanelany iray kilao raha mpitahina amin'ny any Ambatondrazaka ny vidimbary eto andrenivohitra misy mpandraraha mahazo tombontsoa manokana aho hoy ny ahiahiny maro isan'ireo nanao fanairana momba izany ny solombavam-bahoaka voafidy tany Ambatondrazaka dia misy ilay le mpanangibokatra manao teny rano izy ireo hoe zay vidimbary tiany zareo atao zany eny Ambatondrazaka no apetraka zareo amin'ny vidimbary ohatra fotsa zao vao herinandro ohatra dia 100 kilaonny varikotra afaka telo andro efatrandro a dia efa midina 200 dia efa tsisy mpividy zany izy dia efa zay tiany vidiana le mpanangibokatra anazy a no ividianany azy avy eo ny zava-misy anefany a Antananarivo tsy midina vidimbary tsy midina be vidimbary dikana zany a dia misy fanarotana zany no atin'izay zavatra zay ka izao dia miantso ny ministeran'ny commerce mba hijerina izay vidimbary zay satria mijaly ny tata satria ny coût de production any famolembarina ka tafakatra ambony be eo ao anatin'izany ny zezika dia tokony mba hijerevan'ny fitoram-panjakana akaiky izay resaka vidimbary zay tsy vao izao noho nisy fitarainana momba ny fanararotana tahaka izany ny olan'ny fitaterana eto amintsika ihany koa no tena mampiovaova be ny vidinentana amin'ny fotoana favokaran'ny voankazo ohatra amidy morabe ny vokatry ny tantsaha ary mbola misy lotsilany dia toy izay ihany koa ny vokatra hafa hatramin'ny vary raha ny vokabary manokana dia efa betsaka izay atrikasa sy programa natao ampitomboana ny vokatra izay fa tsy nisy vokany aloha hatreto raha jerena amin'ny vidimbary eny an-tsena ny politika mpanjakana raha teo nifantoka tamin'ny fanafarana nandritra izay 5 taona izay tamin'ny taona 2023 farany teo tafakatra hatramin'ny 5,700 ny varina farana nampidirina teto Madagasikara ie zay ny amin'iny nyresabary ho resantsika matetika ihany koa satria fararano mihitsy zao dia nyfaniriana zany a ho anatin'izay rehetra zay sady afaka tsinjovina ny mpanjifa fa eo ihany koa voaharo ny tantsaha mpamokatra amin'ny tokony ho vidimbary satria ambony be mihitsy ny famokarana ny vary ary tsy moramora vao hoe mahavokabary zany matetika ny tantsafoana no miditra fatiantoka fa ireo mpanelanelana no tena mahazo tombony marina nambarany solombavam-bahoaka iray iny fa zao kitra malagasy tena adihevitra sy resa be izy ity tadiavindry lambakaina ndray mboakely o izy ny adihevitra eny tanàna rehetrarehetra eny a hoe tena hoafitsiko ny lehibe ndray ny hoafitsiko ny lehibe ndray ny vola hoafitsaka ndray zany ny vola zay zany ny aia samihafa e de nivokatra amin'ny hoe niditratsehatra moa zany ny filoham-pirenena na nanao karazana fanairana ny hoe mba ataovy araka ny tokony ho izy le izy a fa dia raha tsika ny angombavao nataony finaritra rakotomana sizinara jonanso androany mikasika izay a navoaka ny fédération natao mpejiny moa ny hoe tahaka izao so zao a ny fitsinjarana ny vola ilay vola $500 avy amin'ny mpikarakara ny channa zany a izay azotsika noho isika malagasy ny bare tafakatra teo amin'ny toerana fahatelo finaritra rakotomanana arahantsika ny antsipiriany ome
omeo azy ireo ny prima fa izy ireo no niady mafy. Izy ireo no nahazo ny medaily ho ny filoham-pirenena omaly manoloana ny olana miseho amin'ny fomba fizarana ny vola mitetina $500 azo ny barea tamin'ny 3e place tamin'ny lalaotrana tany Algeria farany teo. Eto moa manao antsiany ho an'ny federasiona ny foty satria rehefa miezaka ny atleta dia mba ahazo fakasitrahana, mba ahazo prime. Ohatrany gaga mahita hoe ohatrany tsy omeny federasiona an'le mpilalao le prime, tena tsy mety zany. Mba jerevo zany monsieur le ministre, ameo amin'ny mpilalao any ny prime fa reny miady, reny nahazo medaily, reny no tsemboka, reny no aniezaka, fa tsy zay olona tsy niezaka akory no ahazo prime mandray. Ka zany moa eto dia miteny hoe mba ameo an'ireo ny mpanazatra, mba ameo an'ireo mpilalao ny sahaza azy mikasika an'izany prime zany, satria mahamenatra ny zavatra ohatran'izany, fa tokony mba atao hitsiny sy rariny. Omaly ateny avolonona anao izay fanambarana izay ny filohan'ny repoblika. Androany Maraina namoaka ny tarehimarika amin'ny fitsinjarana io vola $500 io tao amin'ny pejiny ny FMF. 50% amin'ny vola no ho an'ny mpilalao, 100% ho an'ny klub, 500% ho an'ny ligny baolina kitra, 500% ho an'ny pro ligue Madagasikara ary ny 30% ho an'ny FMF. Izay ihany ny vaovao navoakan'izy ireo androany fa ny faran'ny herinandro teo namoaka ny fanambarana ny taratasy ny FMF fa efa narotsaka ny amin'ny kaontin'ireo mpisehatra rehetra nitondra ny anjara brikiny tamin'ny halalao hatrana 2023 izany. Fanambarana izay nosondry ireo mpilalao sasany isana neo ny atezerany tamin'izany daksarany laza hoe izao ve ny mangarahara amin'ny FMF ary nametraka fanontaniana hoe taratasy noforonina ve no naseho ny mpilalao sy ny staffa momba ity filazana ny fandoavana ny volan'izy ireo ity. Andrasana ny voany mangarahara rehetra amin'ny ity raharaha ity araka izany. Ankilany nanambara ihany koa ny filoham-pirenena fa ho atao manara-penitra ary olalao ny nosogoavana indrindra karakarain'i Madagasikara ny Jeux des Iles atao eto amintsika ny volana aogositra izao. Efa vonona avokoa izy ny fanomanana sy ny fikarakarana ny fandraisana izany. Isy ihany koa ny fampivondronana ireo federasiona sasany manomboka izao ho fanomanana azy io. Omaly moa no nankalaza ny Journée des Médaillés isika noraisin'ny filoham-pirenena teny avoloha avokoa ireo atleta malagasy nahazo ny amboara tamin'ireo lalao raisam-pirenena natrehana nanomboka ny taona 1950 notolorana marim-boninahitra sy marim-pakasitrahana izy ireo. Efa lalao nafinaritra ihany koa ny niarahan'ny mpanao gazety rehetra ny farany herinandro teo a, maromaro ny medaille izay nozaraina tamin'izany. Ny barea sanina moa tafakatra larina fahatelo hoe tao anatin'le sanina tany Algeria farany teo, fa zao ny vondrona IBC sy ny lasety ihany koa dia nandrobaka larina fahatelo tamin'izany lalao niarahana tamin'ny mpanao gazety maro samihafa izay lalao fampiraisana izy ity araka ny fotopisainana nitondra anazy. Finaritra Rakotomanina sy Jinara Jonarso. Ambom-pionan'ireo mpanao gazety ny farany herinandro teo ny tao amin'ny kianjan'ny Barea nanatanterahana ny lalao ara-panatanjahantena ny rany ireo mpanao gazety rehetra tamin'ny taranja baolina kitra sy basketball. Iray eny kianja, io no lohahevitra noentina tamin'ity fifaninanana ity. Tanjona napetraka tamin'ny tietsika ity ny fankahitana ireo mpanao gazety rehetra izay miara-miasa isan'andro eny an-kianja ho ny OGM manisany ny karakara ny hetsika. Dingana voalohany ihany izao fa azo eritreretina ny toizan'izany hiaraha ny fanazavana izy ireo. Isany nandray anjara tamin'ny tiralao ara-panatanjahantena ity ny vondrona Juminina IBC Arila 7 izay nandrobaka ny laharana fahatelo tamin'ny taranja basketball tamin'ny isa 20 noho ny 50 nirana tamin'ny midi Madagasikara. Ny RVS kosa no nahazo ny laharana faharoa ary ny Cultivi FM no nibata ny amboara. Teo amin'ny taranja foty kosa ny Ilotsera no nahazo ny amboara raha toaka ny RVS no teo amin'ny laharana faharoa ary ny TV Plus Madagasikara kosa ny laharana fahatelo.
Oani taranza bolne kitra kosa izay teo amin'ny dingan'ny ampahavalon-dalana no nihitsana ny ekipa ny vozatromina CBC ahila 7 ny sabotsy solakandro teo kosa no nanatanterahana ny lalao ny aona ny mpanao gazety sy ny mpanao politika resy ny mpanao politika tamin'ny sarai no ohatra ny mpanao gazety nandritra izany. E mety mba anao amin'ilay manaraka eo e zay mantsy le kodidi fotsiny eny ambony terrain anao baolina nafinaritra iny e fa zao fitaterana eto andrenivohitra tsy anaiky fifanarahana amin'ny kommune ny fikambanan'ny taxi civil raha tsy foanana ny taxi moto hoy ny fanambarana nataon'izy ireo androany eo na amin'ireo mpitatitra amin'ny fiarakaretsaka ihany koa ny kommune rahapitso na metraka ny ayany ireo mpikambana eo amin'ny ftar androany jasela anjara feno tsy andry raha ary manana Afampana ny toedra ray etsy amin'ny kianja mitafy mahamasina rampitso fionambe ny taxi civil sy ny kommune Antananarivo renivohitra ilay ho atao kanefa ny fikambanana FTAR milaza ho tsy nahalala ny fisian'io fionan'io akory raha tsy teny amin'ny ainao manjery milaza ny ayainaizy ireo androany ny FTAR zany a no hitambarany taxi rehetrarehetra ary ny hoe famorinany taxi manerana Antananarivo zany a averika any hoe manerana Antananarivo dia andraikitry ny FTAR samirery zany matoa zany misy olona navondron'olona mamory ny taxi eto amin'ny Antananarivo a dia manao usurpation de fonction zany olona zany voalohany indrindra aloha zany le resaka hoe any mikianja mitafy mamasina anaovana le fivoriana dia ho anay manokana misy dia tanan'ny kommune zany ao ambadika avy eo amin'izay le lalahadinika dia hoe famahana ny olona mpisehitra taxi civil dia mifanontaniana apetrako ary na ny mpanara-bavoara dia mahavaly an'ity hoe iza moa no ny créé nanteraka ny olona ny taxi teto tao anatin'ny telo taona sy tapany iza ny nandefa ny taxi moto teto iza ny tsy mamoaka ny lisansy ny taxi iza ny tsy mampandefa ny mutation an'ny taxi civil io iza ihany koa no miketriketrika foana hatramin'izao hoe andefa ny visite de conformité an'ny taxi a dia faranteo indray dia resahana indray hoe andefa capacité nefany a dia hoe mbola isy fanadinana ao anatin'izany zany rehetrarehetra zany a ny créé an'izany olana zany dia ny kommune ihany dia ohatra mampiome hoe le olona créé an'la olana no horesahana amin'la vaaolana andefa solotena hoe ny antoerana ihany reto fikambana ny taxi civil ireto rano nambarany fampiatoana ny taxi moto an-trany ny hevitra rosin'izy ireo fa tsy anaiky ninininona maromaritra iraisana kasaina tao akoatra izay araka ny fanazavany antomotra ny fatapera ny fepitoam-piasan'ny be ny tanàna tsikaritra tato ato ny fiazahany kommune mifampiresaka amin'ireo fikambanana ny fanenjana tamin'ny hatramin'izay ny taxi moto ity nahazo alalana tsy misy be dintsony vo tamin'ny volana febroary teo ihany koa ny fifampirarahana natao tamin'ireo mpivarotra amoron-dalana teny Analakely sy ny manodidina ary nozarain'ny kommune karatra nomerika izy ireo avy eo ity indray ny fihoanana amin'n'ireo mpampiasa fiarakaretsaka na ny taxi civil izay ny fanenjana tamin'ny kommune nandritra ny telo taona sy tapany izay andrasana izay zava-hitranga mandritra ity fihoanana rahampitso ity e mety ampiavaka Antananarivo renivohitra tokoa hoe amin'nyrenivohitra rehetra maneran-tany hoe any renivohitra tokana misy taxi moto eny ataona moa fa famoronana asa izany rehetra zany raha jerena amin'ny lafiny anankiray kanefa rindran-damina mahatanan-dehibe any koa ve mety amin'izay adihevitra zany ary apetrakatsika ambony latabatra ahafahana mandinika ny vaaolana maharitra ny resaka mpivarotra ny resan'ny jasela anjara feno teo mahavariana dia horesantsika rahapitso moa zay atao anatin'ny fampalalam-bavao ny toeram-pivarotana misy tsena zao misokatra ny mahamasina nisy tsena ihany koa le teo be oririky ily le hoe tsena misy etage ny sisa sy ny sisa fa tsisy mivarotra le izy mangina dia mangina fa tsika rehetrarehetra mifanotitra ihany eny amorondalana sy ny sisa fa dia zao hitantsika eo ny vaovao mikasika izay sy nytoy any fa mpanjono malagasy misa enina amy dimapolo no tratra tany amin'ny faritra ranomasiny Seychelles mpanjono malagasy ireo a natratrarinazy ndranomasina avy nijonoana moa zany niaraka tamin'izy ireo a tany hoany amy dimy ambalopolo sy telonjato kilometatra tsy hidirina ny Seychelles no natratraranazy ireo a no tanana nanaovana fanadidiana ary naverina no dia tanindrazana ny zoma teo moa ireo teratany malagasy ireo finaritra rakotomanana Jenara Jonaso manjono antsokosoko tao amin'ny faradranomasiny Seychelles ireto teratany malagasy miisa enina amy dimapolo ireto samy roa no nitondra azy ireo raha ny fampitam-baovao nivoaka tamin'ny fampalalam-baovao vahiny herinandro teo
Avec ti Madagascar ti sambutir na tchatchara na kokombra de mer an zatun chinyaraka tamnizireo. Efa naharitra fito andro no natafidirana ireto sambireto tamin'ny zona ekonomika ho antoerana raha ny fanazavana nentin'ireo mpitsirika sy mpanaramaso ny vadrarimasony Seychelles. Nogazana avy hatrany ireo hazan-dranomasina azon'izy ireo tamin'izany. Tsy manana taratasy ihany koa ireto toeratany malagasy ireto raha ny fampitam-baovao hatrany. Nanaovana fanadidiana tany an-toerana izy ireo ary nalefanody avy hatrany avy eo. Efa tonga tao an-tsiranana ny zoma teo moa ireto toeratany malagasy ireto raha ny fampitam-baovao. Entitra amin'ny fanaramasony sisintaniny ny firenena manodidina manoloana ireo fitrandrana antsokosoko misy. Voafehy ireo faradrany masina ary mikasany mbola anamafy izany ireo mpitsirika any an-toerana. Aiza ho aiza kosa ny firenena malagasy amin'izay fanamafisana ny fiarovana ny sisintany izay. Eh, fiarovana ny sisintany be dia be ny sujet na ny lohahevitra antsika resahana. Manodidina an'izay a dia ho hitantsika miandalana eo ihany lozam-pifamoivoizana mpandeha tongotra iray miampy fiara taxi mijanona tamin'ny sisin-dalana noho ny faon'ny 4x4 iray omaly teny amin'ny commune Amboibao izany teny amin'ny lalam-baovao skoto iray nandeha tongotra no namony any olona fito tao anaty taxi sy ilay 4x4 kosa no naratra tsy nahafiny familiana ilay mpamily raha ny fanazavana. Nomen'ireo izay a nanatitry maso a avy nandona ilay taxi dia nandona andronjiro ihany koa ity fiara tsy mataho-dalana ity ny fatratra tany anaty rano kosa ilay taxi. Araka izany zava-mitranga izay manamarina foana ny amin'ny hoe mila mitandrina isika rehetra mpampiasa ny lalana. Fakilan'izay olona roa ihany koa nitradoza omaly vokatra ny fifandona tamin'ny camion tany mahazina tany amin'ny lalam-pirenena faharoa. Olona roa nandeha moto tafasirika tao ambanin'ilay camion moa ny moto nentin'izy ireo a. Raha toka ny pitika tamin'ny arabe ireo mpianada nandeha nitondra izany moto izany naratra ilay tovolahy raha toka tsy na tsiaro tena kosa ilay tovovavy no nitondra mafy nahazo azy ary tsy avotra intsony ny an'ilay tovovavy ity farany izay voafidy misy majestiks tao aminatin'ny fifaninanana natao tany Moramanga. Fantatra moa fa ilay nadany a dia efa nivoaka ny hôpitaly. Olona efatra saron'ny polisy a mpivady ny ampy olona iray a ray aman-drenin'izy ireo a ry mpitsabo iray. Ireo izany voaroroy tamin'ny resaka fikasana ivarotra zaza tamina teratany vahiny. Nitezain'izy ireo nandritra ndraiky ambin'ny folovolana moa reto zaza reto a. Ary rehefa tsy lafin'izy ireo dia nanao publication zareo izany tamin'ny Facebook mitady olona hividy zaza. Fa hoe manana zaza ho an'izay olona vonona nanganjaza ka dia teo no nanarahan'ny polisy azy ireo. Dia mitohy ny fanadidiana fa ny fanontaniany rehetra moa izany dia hoe zanak'iza ary izany reto olona reto zaza roa ireto a taiza ireo zaza ireo izany no tsy hita dia taiza no very a satria dia tao tsy dia refy hoe nisy zaza very nisy nangalatra. Ahoana ny mety ho tambajotra miara-miasa amin'ireto olonreto amin'ny satria dia hoe zaza mihena vava no nalain'izy ireo raiky ambin'ny folovolana lasa izany any saika amidy amin'ny vazaha dia tsy lafo dia zanak'iza izany izy ireo dia ahoana mandehandeha tahaka an'izany fotsiny ve izany ity resaka tia iverina fa tsy ho vita mora ny fanadidiana mikasika izany. Misy vaovao ty mikasika ny kongofo ho arahantsika avy hatrany ny antsiprian'izay a mpitainy ny namana io ty randreromanana ao ambadika aho. Fanomezana raha ho fanampianany vahoaka malagasy mila vonjy no nanomboan'ny mpanao kungfu ny fankalazana ny fahatelo amby efapolo taona nijoroany teto Madagasikara. Fanabeazana feno ara-batana, ara-tsaina sy ara-panano raha tovina ao anatin'ny kungfu ary tsy mifidy taona rehefa manomboka mikatroka azy. Araka ny afatry grand maître Perabe dia tonga eto izay mpanao kungfu naleo tranay naleo vaovao a dia tonga handray anjara amin'ny fanampiana ny firenena amin'indrindrindra amin'izao fiatombony fahatelo amin'ny efapolo taona ny foronany kungfu teto Madagasikara izao ka amin'ny fitiavana anaovana izany. Miandaha miambavy ireto mpanao kungfu nanome raha ireto fanampiana amin'ny mpiarabelona. Tety amin'ny hôpitaly CHU HIRA Ravoahangy Andrianavala Pefiloha no nanatanterahana izany ho any teto Analamanga. Manao an'izao hetsika fanomezana raha ho an'ny vahoaka malagasy izao a ny kungfu rehetra manerana Madagasikara ny any Tuliara ny any Fianarantsoa Antsirabe Ambositra ny any Ambovombe Fort Dauphin Ambatondrazaka Tsoronimandidy sy ny sisa sy ny sisa. Tombanana zany raha zao marain'izao efa manodidina anao roa arivo any zany zao a ny mpanao kungfu a izay manolotra raha amin'izao ora hitenenatsika.
antsika izao ka dia makasitraka antsika rehetrarehetra ary manentana hatrany amin'ny fifanomezan-tanana ho an'ny malagasy samy malagasy. Rehefa avy vita zany ny fakana raha andre olona izay nanome raha antsitrapoa dia miroso ato amin'ity efitrano ity zany zareo a, izay hoe misy zavatra sotroana kely a mba ho fanonerana nyle hoe raha very iny. Naverina ihany koa ny konsepta mifoazary gasy izay ahitany malagasy torohevitra sy tsara ho fantatra ka manasantsika rehetra hitsidika ny page Facebook mifoazary gasy. Ratsy ny maty, averiko indray mandeha, ratsy ny maty. Efa tombon-dano antsika sady zany aloha ny velona. Dikan'izay a, mila tsapanao zany hoe efa nomen'Andriamanitra sady ianao a tombon-dany amin'izany fahavelomana izany. Dia araontsika aloha, akafizo aloha ilay fahavelomana. Jereo tsara fa eto ambonin'ny tany a, eto amin'ny planeta Terre eto a, dia amina million isan'andro ny olona maty. Dia tokony hifaly ianao zany hoe tsy tafiditra anatin'ilay million a. Ary indrindra indrindra mbola eo akaikinao sy manodidina anao foana ny olona izay manan-danja eo aminao. Isaory aloha zany Andriamanitra ary tena akafizo hoe matsiro ny fiainana. Ahoana ny natoko ahatonga an'ilay fiainanao matsiro? Asio tsikitsika aloha e, vao mifoha maraina ianao a tonga dia mitsiky. Zany hoe dikan'izay zany dia efa misy compatibilité, misy firaisana sady ianao sy ilay fiainanao hoe itsikiko ianao e, itsikiko ianao e. Fa rehefa itsikinao ny fiainana dia mitsiky aminao izy. Tsy ahivina fa tetsy amin'ny gimnase Couvert Mahamasina no fampiaraba tratry ny taona vaovao ny kung fu analamanga ny volana janoary lasa teo. Ie, ny ivelany kosa indray a, efa mahatratratra amin'ny telo alina amin'izao fotoana izao ny olona nafindra toerana tao anatin'ny andro vitsivitsy noho ny fitaran'ny afo vokatry ny famaizana. Mitombo izy io zany satria dia miakatra ihany koa ny maripana any amin'ny faritanin'ny Alberta any andrefan'ny Kanada moa zany, firetana goavana izay tsy mbola fahita tany an-toerana no miseho amin'izao fotoana izao. Io ty Andreamiary Manana Sorova Randriantso. Nitohy tamin'ny alahady teo ny famondrana ireo mponina any amin'ny faritra andrefan'ny Kanada noho ny firongatry ny firehetan'ny ala any an-toerana. Mahatratra telo alina eo ireo olona tsy maintsy nafindra toerana tao anatin'ny andro vitsy. Raha efa nisy 5,000 alina nafindra ny asabotsy lasa teo izay baiko avy any amin'ny fitondram-panjakana. Ny anazovana ny firehetana omaly alahady, tafiakatra 700 ireo tepo-kafo, ny 28 tamin'ireo no tsy voafenin'ny mpamonjy vony. Ireo faritra betsaka toeram-ponenana ny tena natao laharam-pamehana. Tany amin'ny tapany avaratry Alberta, trano miisa 20 sy mangazay iray ary poste de polisy no potiky ny afo. Tamin'ny alalan'ny sambo sy helikoptera no nitondrana ireo mponina nitsoaka. Tsy mbola voafaritra mazava ihany koa hatreto ny tomban'ny fahavoazana vokatra izao firehetana goavana izao. Tao anatin'ny taona maromaro nifanesy, lasibatry ny loza vokatry ny toetry ny andro tahaka izao hatrany ity faritra andrevan'ny Kanada ity. Ary miha mahery vaika hatrany manoloana ny hafanana miopapana vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Ndray hafanana miopapana dia indraindray atsika tena hoe ambany dia ambany ny maripana zava-mitranga ny Kanada iny. Miresaka vaovao iraisam-pirenentsika nisongadina ny faran'ny herinandro teo a tany a Royaume-Uni ny famiatrahana ny satro fanolorana na hoe fampisalorana ny satro boninahitra mampanjaka azy a teo amin'ny lohan'ny mpanjaka Charles III zany izy moa nandimby ny reniny mpanjaka vavy Elizabeth faharoa rehefa nodimandry ity farany. Rehefa vita ny lanonana ofisialy goavana nytoto-tsaina sabotsy teo a nitoy tamin'ny fety sy ny fiaraha-misakafo zany omaly alahady big lunch izay moa ny fiantsoana izay ary tafiditra ao anatin'ireo fombafomba britanika samihafa hoentina manamarika izany. Raha ntsika ny fanadidiana mikasika ny tantara ny satro boninahitry ny mpanjaka britanika araka ity fanadidiana izay nomanina ity a alefantsika avy hatrany a ny antsiprian'izay ao ambadika raha fantany vovonina. Manodidina ny 200 teo ireo olona nasaina nanatrika ity fametrahana ny satroponinahitry ny mpanjaka Charles III ity ny sabotsy teo. Izay vitsy raha mihoatra ny tamin'ny mpanjaka vavy Elizabeth reniny izay nahatratra hatrany amin'ny 500 ny isan'ny olona nasaina.
Isan'ny teraka devitra talohan'ny fametrahana ny satroboninahitry mpanjaka Charles III ity ny momba ny diamondra nanamboarana ity satroboninahitra ity izay misy milaza fa avy tany Afrika Atsimo. Nanomboka taorian'ny fodiamandry ny mpanjaka vavy Elizabeth II teo no niverina ny adevitra ary nisy mihitsy aza nilaza fa tokony mitaky ny famerenana izany Afrika Atsimo. Voalaza fa tany amin'ny taona 1500 no nahitana ny diamondra lehibe indrindra maneran-tany izay 1300 karat tao amin'ny toeram-pitrandrahan'ny Thomas Culina tany ankilan'ny Pretoria. Ny governemanta tamin'izany fotoana izany teo ambanin'ny fibaikon'ny Britanika no fantatra fa nividy azy io ary nanome izany ho fanomezana tamin'ny tsingerintaona nahaterahan'ny mpanjaka Edouard VII ka nanatsarana ny satroboninahitry ny mpanjaka taorianan'ny Guerre de Boers. Nalefa tany amin'ny Ester de Manana tany Pays-Bas ity vato sarobidy ity taorian' izay ary izay no notombanana fa notefena ho lasa vato be dia be. Raha ny firafitra ity satroboninahitry ny mpanjaka ity ahitana diamondra hatrany amin'ny 8800 no mandrafitra izany, miampy perla 3700 ary safira 7000, emeroda miisa 1000 ary vato rubis 5. Manana ny tantarany avokoa ny ankamaroan'ireo mandrafitra ny satroboninahitry ny mpanjaka ny Royaume-Uni ity. Araka ny tantara, tany amin'ny fametrahana ny satroboninahitry ny mpanjaka George VI tamin'ny taona 7700 no nanamboarana voalohany ity satroboninahitra noraisin'ny mpanjaka Charles III ny asabotsy teo. Mitovy endrika tanteraka amin'ny satroboninahitry noforonin'ny mpanjaka vavy Victoria ny taona 8800 izany. Tsy dia nokitihana firy izany tamin'ny fotoana nandraisan'ny mpanjaka vavy Elizabeth II azy fa somary niena roa faingo 5 cm teo fotsiny ny haavony. 700 grama ny lanjan'ity satroboninahitra ity raha toa natratratrany amin'ny 2 kg ny satroboninahitra tamin'ny andron'ny mpanjaka Edouard II. Rehefa fotoana manokana ihany no mitondra ny satroboninahitra ny mpanjaka. Toy ireo fotoan-dehibe sy lanonana samihafa, marina fa mitondra satroboninahitra hatrany ny mpanjaka amin'ny andavanandro saingy tsy hitiana napetraka tamin'ny fotoana ny fametrahana azy amin'ny fanjakana izany. Zay ny mikasika niny vaovao iny aloha zany ny tsara ho fantarina dia atao hoe goavana eo amin'ny tantaran'zareo britanika ity fanolorana satroboninahitra ho an'ny mpanjaka ity na ny couronnement izany a, satria dia isan'ny ataontsika hoe efa ho arivo taona ny fombafomba mampanao samihafa manodidina an'izany a amin'izao fotoana izao ary saika ny fandimbiasan'ireo mpanjaka rehetra tany antoerana izany fomba mampanao izany. Tompoko lasy tompoko vavy izay ny koa no amarantsika ny vaovao amin'n'ity ariva ity aloha zany isaorana anao ny fanarahana izany hatramin'ny farany a efa mandehadeha mandehany fotoana rahapitso amin'ny ora mahazatra indray a ny fotoanantsika manaraka.